Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 24 jolay amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 25 jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano sy ny hamafin'ny rivotra. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifindraona mahalana any atsimon'i Sambava, andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hanonja be ny ranomasina ary hahery indraindray fa ny haavon'ny onja kosa 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho amin'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifindrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,9 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana tandrifindrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa 1 hatramin'ny 1,4 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2,2 metatra any atsimon'ny Farafangana. Ho an'ny Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja be na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hihamalefaka miandalana izany ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia mandida ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 4,8 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra rehefa manakaiky ny tanjona Ankaboa. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hisy tandrifindrahona hiserana eo anelanelan'Analalava sy Nosy Be. Ho maina kosa ny andro any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana any an-kafa ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 1,1 metatra.